dia iny fanadadina mahakasika ny fiofanana ho an'ny mpanazatra iny koa no amalonantsika ny setry ny baolina kitra ka idirantsika eo amin'ny taranja baolina lavalava na ny rugby indray totosa teny amin'ny kianjan'ny maki teny andotam-penaka itolakandro io ny lalao sakana amin'ny top 14 na ny fedina ny tompon-daka nanalamanga amin'ity taranja ity nisongadina indrindra tamin'izany no nandresen'ny ekipan'ny TFMA ny ekipan'ny 3 ny ekipan'ny TFA anaty azo. Fantatra ankehitriny ireo ekipa efatra hiatrika ny lalao manasadalana amin'ny fedina ny tompon-daka ny ligna Analamanga eo amin'ny taranja baolina lavalava na ny top 14 izany indrindra taoriana ny lalao sakana izay notanterahana tamin'ity farany herinandro ity. Ny 3FBR izay eo amin'ny TFMA mandritra ny manao manasadalana ny alahady 2 febroary io, ny IRC kosa an'izay dia ifanandrina amin'ny ekipan'ny FTM Manjakaray. Raha mikasika ireo lalao sakana izay notanterahana tamin'ity androany ity teo amin'ny lalao voalohany aloha dia nazava ny fandresen'ny ekipan'ny komina Antananarivo renivohitra ny IRC izany ry andry miaramila ny Kosfa tamin'ny isa 2 no 7 tamin'ity androany ity fandresena izay natonga sy nitondra azy ireo any amin'ny lalao manasadala ny top 14 io. Andan'izay kosa tamin'ny androany andry ny TFMA dia nampiontrika ny ekipan'ny TFA tamin'ny isa 7 noenina arak'izany isa izany dia lalao anisan'ny niady ity fiainan'ireo zareo avy eny Ankasina sy ny TFA ity na izany zany dia mbola nahery ny TFMA tamin'izay fiainana izay ary dia izy izao hiatrika indray ny lalao manasadalana ny top 14 izao.